Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Halan'ny Tompo ny fisaraham-panambadiana, araka ny voasoratra ao Malakia toko faharoa andininy faha 16 vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa, Fa halako ny fisaonam-bady hoy Jehovah Andriamanitry ny Israely sy ny fanosenana fampahoriana amin'ny fitafiany, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Koa tandremo ny fanahinareo ary aza mamitaka ianareo. Satria Izy, Andriamanitra, no nanambatra azy, araka ny voasoratra ao Marka toko fahafolo, andininy fahavalo, mivaky toy izao, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ary ho nofo iray izy roroa, ka dia tsy ho roa intsony izy, fa ho nofo iray ihany. Dia tsy tokony hampisarahan'olona, araka ny voasoratra ao Marka toko fahafolo, andininy fahasivy, vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Koa izay nakamban'Andriamanitra dia aoka tsy hampisarahan'olona. Afa-tsy noho ny fijangajangana. Araka ny voasoratra ao amin'ny Matio toko fahadimy, andininy faharoa amby telopolo tapany A, vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Fa izao kosa milaza aminareo hoe, Izay rehetra misaotra ny vadiny, afa-tsy noho ny fijangajangana ihany, dia mampijangajanga azy. Masina ny fanambadian'ny olon'i Kristy. Arovy ary ny fahamasinany e! Mandra-pihaona tompoko.